no avaozana tanteraka ny sekoly fanabeazana fototra etsy Andriafanambojanary eny amin'ny 20 taona aty aorian'ny Jorony dia niova loko tanteraka ny trano fampianarana ary nahazo fitaovana hafa ihany koa ny sekoly. Tonga nitokana izany indrindra tamin'ity androany ity ny filohan'ny Repoblika Hery Rajaonarimampianina. Nasipanavaozana ny sekoly fanabeazana fototra etsy Andriafanambojanary. Izao ny totosa dia noho niezaka nataony fitondram-panjakana sy ny orinasa Filatex izay nandatanteraka ny asa fanavaozana. Foto-drafitr'asa fototra ho amin'ny fampivelarana ny maha-olona sy hifampandrosoana ny firenena ity no atsaraina ity araka ny fantatra nandritra lanonam-panokanana ny foto-drafitr'asa izay nitarihan'ny filoam-pirenena Andriamatoa Rajaonarimampianina Hery. Isan'ny sekoly izay ho vaovao manomboka androany. Zany ny fanampy ataontsika ho an'ny firenena. Mandalo, manavao, manangana ary indrindra ho amin'ny fijerena ny lavitra. Za dia mamerina foana hoe foto-drafitr'asa fototra no dikan'izany tompokilasy tompokavy. Aza menatra ny anatanteraka izany. Aza menatra ny hijoro amin'izany. Zay kely vitanao entinao hoeto. Aza miandro ny sasany izay tsy manao nefa manofo zavatra ngezabe tsy ho tanteraka akory. Zay azonao atao eny to fampandrosoana ny firenena. Miisa 700 ireo mpianatra beazina ao anivon'ny EPP Andriafanambojanary ary mpanabe manodidina 20 kosa no misahana azy ireo. Mahavelom-panantenana ny asa fanatsarana raha ny nambaran'ny hitaly ao an-toerana. Enina amby 100 taona anay efa le sekoly dia mazava ho azy ny fanavaozana. Ny fanavaozana dia tena nilaina na ny mpianatra io na ho an'ny mpampianatra satria rehefa vaovao ny zavatra ampiasaina dia vaovao koa ny toe-tsaina manarak'izay dia mazava ho azy fa vaovao na ny mpianatra hianatra na ny mpampianatra mpianatra dia manatena izay fa azo vokatra tsara be avy nazahoanay tena entona ny ray aman-dreny na ny mpianatra samy ahitandrina dia nisy dina napetraka kely mihitsy no anay eto Andriafanambojanary. Nisy dina napetraka izany mba hoe hiarovana foto-drafitr'asa napetra may. Fantatra nandritra ny fotoana fa maro ireo fanavaozana nentin'ny vorona Filatex raha tsy tanisa afa-tsy ny efitrano fianarana, ny varavarana, ny tamboho, ny gorodona, ny fanamafisana ny varavarakely ary ny tafitrano. Nanolotra W-100 ihany koa anefa ny vondrona Filatex. Nasiana zaridaina ihany koa ny sekoly mba ahafahan'ireo mpianatra mivelatra ao anaty tontolo mahafinaritra.